rehetra rehetra. Tsy clash ity androany ity fa mba tsetsatsetsa tsy aritra mba tiako ho zaraina aminareo satria za nahatsikaritra ary asa koa nareo raha mahatsapa an'izany a. Misy karazana mpihira anakiroa notsongaiko manokana izay eto an-tanànantsika eto izay somary mampiomehy anahy satria hitako mihitsy hoe misy fifanoheran-javatra kely eo amin'ny resaka gadona sy indrindrindrindra ny tononkira dia izay no zavatra ho ampisehoko anareo androany. Mora tsapanareo an'ilay izy dia ndao hojerentsika ny sombin'ilay mpihira anakiray notsongaiko voalohany. Faly ny foko Ray Masina ô, henoiko hasambarana ny fiainako, feno tsiky ny endriko, jereny hafalian'ny vatako. Manana anao Ray ô, tena faly aho, tena faly aho, tena faly aho, tena faly aho, manana anao. Efa manomboka voarainareo zay le filina dia ohatrohatr'izao izy a rehefa version an'le mpihira anankiray. Eka! Malahelo aho seriko, malahelo anao aho malala, votondrano maso ny tavako, mila anao aho, gomanao aho, he malala, tena gomanao aho, malahelo e! Ary tsiky some. Malahelo, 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 malahelo. Tsy hitako ny atao. Oh Seriko, tena goma zao e. Ianao koa raha nahatsapa an'izany an, misaotra betsaka anareo sahady nanalaka an'iny mini clash kely anankiray iny an. Amin'ny manaraka misy sujet anankiray izay nomaniko izay an, surprise ho anareo an. Raha mbola te hahita vidéo koa hafa ianao an, dia aza adino mi s'abonne na ao anatin'ilay compte youtube Antso Beaumartin la clasheuse officielle na ao anatin'ity compte facebook ity Antso Beaumartin. Bye bye!